Ankilevilevy. Tantara nosoratan'i Joro Frédéric. Nandrindra sy teo amin'ny lamina ara-teknika, Franco Razafimbolahavana. Karakôry le bire? Oh, oa, Frédéric zala, karakôry an? Ino fandehan-draha zala? Ehe, oa, anà ndraiky karaha fa tonga fitaovagna jiaby reo karaha basy fa pare, raha fandiaza lambo rô. Oa, afa pare ko raha jiaby e, tapitra eo fisaonagna e, lera amizay alo olo mandeha mitifitra amizay. Afa roa vôlagna rô nahafatesan'ny madamiko zay oe, kenjony ka fa zany za tsy mba andeha andeha hitady vôla. Tsy velon-tegna roe. Igny fa tsy podiky. Eh marigny zalahy eh! Kay mankôry zegny ana zay tegna fa izy eh tsegny. Tegna fa pare roe, tana fa pare zo ty jiaby reto. Ke karakôry moa na? Ana kara tsy taitra. Eh! Sarotro aminahy baka te andeha nagnano voalohany ke am resaka raha asantsika i, ito andeha te nisy problème hely igny, ana zay koa fa vogno ary za baka vogno lalandava fô, aleo edy tsika koa fa pare narô, ke ary firy moa bala aminao arô? Izy ato rô 24 fô bala aminahy ato eh. 24? Aia. He naka vero ampiana hely fa nahato fa helihely tavela eh. Aia tsy magnino, tsy ajanoko rô mampihetsika zany. Hoy za edy rô. Aha. I tsy hoe mamoa fôtamandry edy eh, fa za baka gaga, ino marigny mô tegna navoa madame na igny rô? Ziko rô ambarako anah tegna tsy haiko tsara rô tegna nahafaty azy igny eh, fa izy nandry tamin'ny aligny zany narandraigny afa tsy nifôro eh. Eh! Za natoa za magnontany zipo ka karaha nisy mbola azoko onogno be izy tamin'ny andro natsangana tati-drano mbola nagitsy za eh narandraigny eh misy vaovao ko niaho eh Frederic na za boka tsika nifamatra koa sa ndeha tarô tegna tsy mino zalahy eh. Na za ko rô tegna mbô gaga eh izy nantsagna mbola nitati-drano Kaiky andreo amizay izy efa ehe fa igny eh. Humm zegny eky dônko le hoe tondroko andro zegny eh. Ehe dônko fa zay arô ny anjarany eh, afa tsy azontsika atao eky. Ary anah kony tegna tokony efa mizahazaha vay avy amy tanàgna eto. Akany eky anie misy rahavavin'i madamiko zay o, namendry za fa ah tsy mety aminah reo eh, bancal loatra le kely, hono bôly. Azafady rô eh! Tsy hoe tsy hoe nomeny hoe problème-nà fa le olo karaha omby bôly zay eh eh are zalahy fa hafa e. Ary zany ro eh! Tegna tsy mety aminahy zay ô! Ah! Agnala baraka za laolo. Bon, are tsika edy rô eh! Ke aiza moa tena tokony andehantsika zay rô? Atsika aloha andeha amin'ny hôtel mikitroka be ka igny, ankilevilevy. Oy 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 ha! Agny ino agny rô? Akory mbola tsy any ndraiky nisy olo nahatafiditra akao e! Sao mbola tsy haiko rô tafiditra akao satria tegna mbola misy le lambo geda vangy aby kony ao e! Ha! Atsika nge voalohany miditra aka ary aka nge tegna misy lambo le geda be regny. Ha! Koa hidrika akagny rô anao aloha ke! Za avy farafara fa grave boka ty ala io aza igny malaza ratsy! Ary ambarako anah rô! Hitanah olo magnetsa rô ambanin'ny bongo aka igny! Ah. Akako ndraiky zegny zareo arô maregny olo mihorakoroka mafy be zegny aty ala io a! Ah zay rô lôlo eh! Hiagnan-draha raha magnanjay oa. Vakitsika fô ngia zany. Ino ma ataorantsika zany rô? Ambilanga zay hitari-dalagna azy, anao koa tsy matoky. Eh eh, ziboka anao de nampirisika am raha tô ke! Handeha fô atsika, matoky agny agnatin'ny eritreritrinà mety azahoantsika vôla avy akagny. Mazava ho azy rô eh! Tegna mahazo vôla antsika mipody avy agny. Ya, anoba se fôdiky tragno tô eh, antsika koa fa handeha edy. Zay eto korana eky aminazy fa manjany lany lolarantsika e. Ah, mbola ataoko agnano ambanin'ny vato ato lakilenakahy to. Ary mankôry moa vatsy aminao? Tokony hampy antsika ndraiky. Vary masaka rô ndesina agnatin'ny sopiera akato e, avy eo friry mitsy kapoka akato. Que possible hampy antsika roa lahy ndraiky raha zegny ka rô? Aia, mampy antsika roa lahy sy to akato. Aa, ary aleo ary antsika e, kôfa zegny edy. Zay, aleo antsika. Ah! Fa lavalava dia tongotra izay o. Oh oh, karakory tsara vary aminazy igny, antsika rô hihinagna e. Tegna fa maneky kibo anazy igny. Tegna marigny rô zany e, satria bôka antsika zegny mbola hiakatra tanety be io satria tsisy tany ihinanantsika ka. Antsika niany koa sy mangala force force hely mihina, antsika niany sy tafiakatra amy tanety ro e, satria o miakatra antsika zay aveo ambany aka izy. Ah! Zegny edy raiky aminazy fa za zegny ndre tegna fa tsy haiko atako zegny, karaha fa magnonofy vary masaka kony aignanakahy zegny e. Alô aboahiko raha agnaty sac hafa hihinagna e. Eto rô tsika mihinagna e, amy voadedabo aketo, eto mbô manintsinintsy. Oh Brian rô. Ah, raha misy ino rô? Mbô regny nama le kely misy orokoroka be agnaty ala zany rô. Oh, zy ko raha mbô regniky za te mbarako raha tsy regninazy. Zegny no tsy olo mandevigny. Wow, aiza ko mbô akagny misy fasana ke misy olo mandevigny rô. Oa, ah mo tsisy fasana? Ange tsisy fasana zany. Moi, zegny moa marigny. Alô ahorognonareo super io e, tsika mipody. Atsika ro tsy pody, atsika niany tsy maintsy mandeha fô nge na ino kidona na ino kiatra. Oa Frédéric e, efa zegny raha regnin'olo magnetsa ambany amba arô amy tanimbary ambany arô igny. Ke ino ma raha tokony hipodianantsika rô, atsika nge olo misy basy, tifirintsika gne. Bah, raha basim-borogno io rô, aa atsika rô mipody e. Basy nge araiky fô, na basim-borogno na basin'ino. Ah, ary saka vrasay ody balan'ny raha io aka fa sa fô misy contre attaque igny direct fa ninaka ampiretiky edy. Zay, ambilà basy razako azy, tianao. Ah, ataovy atao. Oa, o, karaha tana telo ody ninaka rô. Igny malôha. He, ino ndraiky antsika niany samby midiany isaka milefa igny ihany naka ve malaky lany balanaka. Asa ataovy fôlo izy. Oa zalahy, ingahy tokony zalahy karaha sarim-baviny e. Dikan'izany de akaiky ihany koa misy alerte ana fa milefa edy e. Ary ana fôtony lambo ana. Ouh he! Voalohany ndaharagna reo amin'ny filifagna. Tô tsy haiko rohizana tady fa tô niantsy agnaty ala ao e. Zay, tô basy fagnampiny balanagny roe, fito izy igny. Ah, ary alô retsika reo e. Anà mitari-dalagna. Antsika nge mbola hihinagna. Na hanigny tô ndraiky rô mbola tsy sasaka e. Ambela zany hanigny tô andeha ko antsika. Ouh, zy te mbola mbola tsy lany. Za ko raha fa hendrakendraka regny olo miorakoroka be tegny e. Za tsy ba tanàna ko miakatra amy tanety rô tsy afaka satria boka na indreo ho reraka boka na ko tsy hihinana. Hampijaly za boka na oh ha. Eh, za ndraiky boka tsy hilemy rô. Za ko marigny raha tiako, za tiako fa tsy mandry eritreritrinakahy tanà oe, tô tsy malemy eka. Le ndraiky milomay mody fô. Oay e! Oay! Za fa iza e! Oa zala, ino mba nanampilefa anah rô? Raha misy ino? Azafady, tsy regny nara tegny. Oa zala, raha raha latsaka igny mampilefa anah rô? Eh, ino ma raha latsaka igny te rô? Voany daboko ro zalatsika tamy lohana teo igny e. Ino ma raha mampatarotro anah? Ah, re bois edy rô, atondro aboa zaba. Oa zala, izy to! Ah, he, andraso za avy. Geda rô sitondreo e. Ouh! Ary zinga ambarako raha tompian'olo koa izy ty, ambarako tompo vaton'olo avy tambony tany. He! Ha, mbô joroagna rô. Hum. Ouh! Ah, amerano hely edy rô. Ary marary ny latsahan'ny zigny teo. Izy io karaha fa te hivaliky aminao edy e. Mana rô za misaoma raha tsy magnanjany e. Karakôry mana zany? Ah, izy io tegna karaha tompo vato igny ka pok! Tao, fa niheliko ny zahy teo e. Hoy zahy edy rô, ino tsara be igny ary agnaty ala igny? Izy io karaha tsy azoko ny tsara be eo. Oa zalahy, ingahy ataoko aza, tsy regninako mazigny teo rô, ankilevilevy ingahy. Ankilevilevy? Ino eky nahatonga agnarana zegny? Ah zegny tsy maintsy misy antony fô, tegna misy antony. Sao de mbô hainà rô eh, satria anà de mbô zokizoky amintsika ndre, tsy hainà fô nahatonga agnarana raha tata ankilevilevy zegny. Ah! Zany moa zy, araka ny tantaran'i dadanay talôha zeo, tamin'ny atiala zany nisy vazimba nipetraka ta. Izy koa fa malo aminjay zany zareo le misy tsy fagnaraka amindregny tonga de alevigndre velogno de izy fitety aminjay zany natandre sôma ze takatra alevigny velogno de natandre kilevilevy aminjay zany agnarana le sazy fite rehefa tampitra taminjay zany vazimba reo atsika taminjay zany nagnano agnarany hoe kilevilevy zany reo nahatonga azy io e. Ha! Dikan'izegny Mbola misy vazimba velogna agnaty ala io aka. Haiko malôha nisy raha nagnanjany zany kô raha fa tantara fa talôha be fa hela tagny e! Na zany ara tsy fahatsika ke ino ma raha hitsantsika alôha amizany? Eh! Za baka marigny izy misy vazimba naleviny velogno zegny hiboaka baka zare avy aka mbola tamagna ka. Za karaha fa tia mipody maregny raha zegny. Zany laolo tsisy e! Atsika rô tsy handany fotoagna amizany fa atsika rô andeha e! Aorogno amizay sopiera re. Ah! Otse babe anona avao ko azy. Zay! Babenareo saky io eh! Zao roe. Ino rô? Tokony vitantsika antsasak'adiny dia miakatra tanety be hoe. Antsika zay koa fa tafakatra ake mitsipotritra ka afakady le tany omboantsika io. Aa! Ya, arakaraka nampitari-dalana fô baka zegny, anah kofa pare na zah vognogno fô. Dikan'izany antsika mila mihezakezaka mba haviantsika malakilaky eroa. Fa zao rô izy le bire. Ah, ino rô? Anah rô nge tsy mila mialamiala lavitry zah e. Anah koa miala lavitry zah lekely, misy biby tampoka mihinagna anah. Zah rô tsy maharo anao e. Eh, anah ndraiky matokisa amin'igny fa afaranao ato fa misy zah. He, Zay mihitsy. Taritra zay. Ah, ary tarity baka lalagna rô. Zay, aleo tsika. Ah. Oa, oa, oa. Karaha, karaha, karaha atodiko naminakahy ndraiky vavan'ny basinareo. Oa, azafady rô Esther, tegna tsy azoko ono e. Ay, lanjay avoadina todio toy. Zay, ambilà basy lanjako azy atao. Ha, namana va sérieux efa tsana tête pauvre amin'ny lohanaka maty zala zahay. Ha, ka, karaha fa misy fofofofony lambo reo zegny e. Tsy regninà zegny? Reniko izy zany, ary zany ro tegna lambo mitaiza mihitsy e. Mitaiza? Tegna mitaiza. Tsy ndraiky naniako ambony kakazo hely zegny ihany rô. Zany ro izy e, magnenigna anao ambadimbadika ka zany. Ah, zegny marigny. Alô rô tsika e. Zay, alô tsika. Anao hilany agny za hilany eto. Zany rô efa nivolaniko taminà teo e, tsy mila misaratsaraka antsika hoza. Anà rô very akagny, antsika niany tsy fankahita. Ireo izy e, za mitifitra sa na? Ah, tsy maintsy za boka mitifitra rô. Toa rahalahy zanakà toa ihany avy an-tanàgna agny, anao nanaovako azy. Ary eto? Oa, karaha tsy te boaka aleky lôhany rô. Oa, karaha hongony fô ndraiky hita rô. Zay, alefaso mitokona fô rô zio e, avy eo nge rindrinintsika. Ao, nanaovako azy. I, akory? Oa, tsy avoara votofignena rô. Losiko ndrô raha igny, losogno agny izy. Alô rindrinintsika e. Ah, anareo malakilaky e. Oa zalahy, nge ataoko zalahy tsy haiko e. Oh, malakilaky anareo. Oa. Falagno ambadika agny. Zay, ampilaza malagna be toro. Oa, ambadika agny, losogno agny kony izy e. Eh, zaro. Agny. Ambilaba, igny izy hitako e. Oh, eh, igny ara mbô takatra rô. Oe, oh, le bire, niato rô za e. Akoatra olo. Loso aiza? Niato za. Ah, andrasa andeha rô. Oh, la olo, ingiako zara tsy sereo e. Ino ino moa izy agny? Tsy hitanao moa zany niato io rô. Oe! Abatona olo. Oe, oe. Nanakory ka tsika tony ihany rô. Eh, mate. Oye. Oh, oh, Frédéric eh. Tala ho tagnana akama. Oye, na mbo mohantoa. Maty zalahy eh. Oa, atoko rô nanjary fanihiko le tsika tô e. Tongotro nanjary ambony, lohany garara avy ambany. Za ko rô tegna gaga eh. Mbô fandriky zo Victor. Afa mivolaniko nataontsika impody eh. Ovaiko antsika zeto ary tô tsy afaka. Harigna ketra latsika eh. Ary za matoky tô fandriky vazimba mivonimbolagnina tagny igny. Ah, za ko afaka am'tô rô. Za tsy hihaza lambo aky eh. Tegna marigny, mandra-pahafatiky zay zegny. Ingahy tsy raha tegna sarim-bavy marigny eh. Ino tsy fandriky vazimba anah zany. Zany raha fa tantara taloha tagny oza. Ingahy tonga zara tsy mahazo ny raha eh. Ah, ke ino clé naze oe. Handoa aliko ny ato eh. Atsika niany nge hafaka fô. Eh, za efa tsisy clé oe. Anah ndreko hafaka vote namana fa tsy avotro. Aiza ndreky ro tegna fa commence mihinagna tongotro ko rô tato tô eh. Tsy ho tapaky tongotro anah tô niany rô. Eh, anah ko mbola magnano misy clé teky eh. Mizava hevitra na mbola mahita clé. Fa za raha fa tsisy eh. Zagnahary fô ky magnavotra antegna aketo niany. Zagnahary eh! Jusque firiagna loatra moa zay tô mantogno magnantô ô. Maty ato eh. Ologno! Avoatsy lazay fa azonay ratonareo eh! Mafimafy baka rô! Oh, afa tsy hevitro hoe fa zany nge heran'ny feonà. Reraka ko rô zay io eh! Eh! Afaka masifanigny rô za zegny eh! Karaha mivoa toblohanà zegny le regniky. Oy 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 amboa marikeda aby reo. Eh zero. Ire marimaintigny aby amboa diro reo eh. Moa ary zindreo fontra eh. Maty kiniako tambany tao eh. Tegna soa ihany reo tsika niantogna eh. Atsika niany koa tsy niantogna reo tegna lanin'ny retsika niany. Ah tsy ho tapaka ndraiky tadininaoa. Hum ah tsy joroako ro eh. Ah. Tompo ô, anao tsy tapaka tady tô fa lany ny amboadia zaho ô. Alefa mbola zay miantogna aketo eh, mandra-pialan'ny amboa reke. Eh, marigny ranonao eh. Mbô regnin'ambo am hôha ambadika akagny rô, mety nahazo dôko fandriky zegny aho. Ah, tegna marigny ko ndriky zany. Ary alohantsika andeha malaky tsy alàn'ny amboa karaha zany e. Ary efa lody moa hoy nagnamary raha mahoso de zay raha hoany e. Ao ry de mbo matana raha. Allô. Allô eky. Oh oh Brian rô. Ino koa rô? Tsy tonto leky le zakaro. Hum, ana ndreko tegna fa mitetely io baka avy agnatin'ny horognona ndreo e. Ela loatra baka aloha tsika nitsipotry teto zay oe. Eh, eto koa horaraka aketo tsika io e. Taolam-poagna zay mizeky ambany ero. Eh, tsy joroagna raha magnanjany e. Tsy eto ke tsika tegna efa marigny. Ary tegna misy lera rogna natondreo e. Mwah. Akory zala. Ha, navoako boka zay. He, anah boka mangala raiky io, za mangala raiky mahantogny koa. Moui, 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 moui. Ino rô? Zahavo hely zama tsy misikigny aby havy re. Aiza aiza? Mwah, ary mitonga sabôha rô e. Maty lohantsika. Zagnahary! Maty atsika. Raha gagno avy taiza moa re zalah? Ary izy reto ko mety efa ela zare nahantogno teo. Aleo tonga de efa rorognitsika ndraiky izy re. Ia. Satria ndeha roa raiky ndre efa miboaka li. Ia, ary izy koa magnanjany basy, anah magnajotso raiky io e, zah magnajotso raiky to hagny. Anoa hanaovako azy. Mahevoko zare niany. He! Hatriky boka reny raiky to. Iresy kosa. Izany melehilehiko no tena. Oh Frédéric e! Frédéric! Ino rô? Mbô regninà volagny zalahy re! Misy fiteny hafahafa kony reo e! Misy haiky hely, misy tsy haiky. Tegna tsy haiko rô fitenin'izy ireo e! Anao andriky tsy efa torogna rô? Sagnatria amboa rô zay hitanà io e! Ary basy tsika kony efa amizare io e! Tegna hitako izy amindre. Hitanareo ndriky misy mitagna anah ndriky sabot tô. Ya ô hita. Dikan'izany raha volagninay mila rahanare. Ya ary anay teninare. Ary ingahy raiky to karaha tsy minena. Oa iby karaha mbo agnaragnara tanana aby ka za tontondreo tô fa basy kony io e basy karaha hikitihinah fo izy ndre fanjoko lohanah baka. Ano aminjay eky baka refezigny ny ivon-tanàgna aketo. Aminjay re hitam-bahoaka tsara be. Direct alapaka lamban-jare irô. Ary lambanareo bôka zalahy laza lah. Alavo lamba i. Ah! Tsy mety eh! Zay tegna megnatra agnivon'olo maro be oi! Ooh azafady fô eka zalagna, voatiboka regny ihany eh! Ô Noely ô! Tonga de titeho meso agny boka kilotin-jare irô aminjay izy hain-jare tsara bekiny. Humm! Maty reo tsika Frederic eh! Ela ny nagnamagna fa tsy haiko raha volagnindreo tegny, asa lokony bidon be tsika tô tsy haiko e! Humm! Tsy joroagna rô zany eh! Ino eky raha nivolagnindreo tegny? Ehe fa tsy haiko ne! Tsy haiko he! Hafahafa igny. Oa zala! Kiloty anabla anareo! Aza kiloty ke! Ambilao! Oa! Aza aza josiko tena! O be! Na tapaka lastika eh! Maty za! Oye! Magnatôbaka rô navanay ho azy koa tsy sitraponareo angalagna azy. K'izay tsy amy lamba lefaka rô. Afaka fa atao niany. Niany andro iaignanareo farany niany. Are maregny koa afa vita masikita are. Ary nga raikitra tegna matavy haha Venazy mihitsy baka salikero hagny ary tô tegna matsiro mihitsy oh Hegna azoko raha magny hegna nisy tafaroizy. Oh oh afa loso mo zare igny ty rô? Ya afa loso zare. Oa, za zay ko tegna megnamegnatra e. Tegna megnamegnatra. Nibolegny loatra bakeo ninahy jiaby. Za hitanako rô tegna mbô megnatra e. Za avy ndre amintsika fô masondre ndre. Tegna tokony dabanjare maso anahy zegny fa grave raha tô ato. Mbô regny nambarany volagnindre tegny rô niady ny faran'androntsika maraigna antsika fa maty. Eh eh! Zay ko fa tsy azoko onona eky e. Efa mboriagna anahy loatra. Vao masikita zany roa e. Eh, maty fô eky e. Ary ato amin'ny manintsy tsy vita zegny aloha mbola magnano ny tany. Manakory hevitry bontsika ato rô? Eh, fa tsisy kile zalahy e. Efa hiagna fô eky mandeha an-tanàgna agny beky. Tsara antitra ianao mpanjaka. Tsara hay! Fa misy ino ohatran'ny tonga harivariva amin'ny lapam-panjakana ato anareo lahy? Ah, tsy zagny zy mpanjaka fa misy ologno tafiditry ny faritry ny sika ndesinay ao ka. Hay! Lalahy sa vaiavy? De firy ny isany? Lalahy, ave aroa. Aa! Mitombo indray isan'ny maramila raha zany. De efa nataonareo fombafomba sa mbola voafatotra agnivon-tanàgna foagna izy jusqu'izeo? Eh, mbô tsy nataonay le fombafomba fa afa nafoka lamba ndraiky zareo a. Ha! Zao izy, mindesa andevo vaiavy anareo lahy, de saoragna gôdra ologna roa takatra anare zany. Satria raha ohatra ka tsy saoragna gôdra zareo, laninay aloha mandritry ny haligny. Maraindraigny zaha mahay raha hanaovako zare. Voaray mpanjaka. Olo magnankôry ko mô zany ka olo niditry agnatin'ny lapantsika tô. Olo very dia zany. Fa zany angamba mety nasesin'ny ahody mahery de tafiditra amin'ny faritra misy antsika aty. Fa tsy maintsy faizina malôha izy zay vao tafiboaka eto. Ary za mino sy manantena fa tsy tafavoaka ato tsony zany fa mivadika andevo na atao maramila. Zare ko nafy e tafiditry akato nefa ka tsy olonkologno fô tafiditry ato zare zany baka raha nasesin-draha marigny ndry hijaly tô tsaragna any amy tanagna ndreky agny ndry hijaly tô dy raha rombon-jare magneva zare fô zany. Ka io raha vao miditra agnaty ala tsy fantatra mamonomono biby dia mazava ho azy fa ela toratorana dia navoa mason'angatra. Dia tafiditra amin'ny toerana tsy nampoizina. Fa ndraiky ity, tojo raha eky zareo. Ary aiza moa mpiservy aketo fa ohatran'ny tena te hisotro rano za zany. Oa Claudia! Claudia! Tonga tompoko! Hum, misaotra nahatonga. Tondraso rano zany mpanjaka be fa izy tsy giaka rano. Voaray mpanjaka! Anao zany mo meme reconnaissant meme meme zany ha. Azy sy nazy ha! Zay! Ary manakory moa fandehan'ny zanakanao ndraiky zanaka an'iny ramatoa iny? Ehe, tsy de haiko tsara be fa zare zandriko karaha mpinamagna fa tsy miaraka zany. He! Eto za de efa mampitandrina Katy! Tsary nisy mihitsy zanaka mpanjaka hanambady zanaka andevo zany. Tsary nisy tamin'ny fanjakana nifandimby fandimby tanaty ala tato zany. Eh zany baka tsary nisy re tsika tsy hagneky zany le te raha ohatra hoe mifankatia zare tsy maintsy ahitantsika hevitry fô mpisaraka zare. Ty teky manomboka amin'ny mamany jusqu'à amin'ny zanany. Zay. Tsara hanitra ianao mpanjaka ty rano manintsy. Zay. Ouh. Ah, hono hoa Claudia. Ahoana tompo? Manahoana sy manahoana moa fandehan'izany zanakao zany? Mbola tsisy raha regniko mikasika izany mpanjaka e, tegna tsy haiky. Hein! Tena mino an'izany ianao fa tsy zaka regninao mihitsy zany. Eto za dia efa mampitandrina anao Claudia a! Ohatry mamono vitsika za mamono anareo mianakavy. Fa raha vao regniko zanako miaraka amin'ny zanakanao dia miomàna fa tsy maintsy ahita raharaha aminahy nareo mianakavy. Voaray mpanjaka. Zany izy Claudia hoe fanarina ry Sandra zanaka sao de mandeha mipetapetaka am zanakay izy volagnin'ny mpanjaka tegny e! Maty. Koesy mpanjaka. Zay, ndeso amizay kaopy volamena io. Raharahako ny zare mpanjaka ty eh! Hum antegna baka andevo ô! Eh! Mafy aminahy eky izy ty eh! Teniteny natantegny. Wa Robertina. Ô. Nagnankôry tsara be moa re rony zanaka mpanjaka igny mpinamagna sa miaraka aminazy enao? Zahay, zahay roko ny mama olo mpinamagna fogna e. Za tapaka ny rahan-jare nangala rano manintsy e. Za aminjay nivolombolagnin'ny ampanjaka io na lehilahy na vaiavy. Ya, anà zanakanà koa fa miaraka amin'ny zanakanay vonoinay ohatry vitsika regny re volagniny taminaka. Moa za tô mama mbola tsy miaraka amin'igny e, finamanagna fô ninay roa. Tandremo zanako fa tsy katô andevon-jare io e. Anà koa miaraka amin'izy re. Maty eke tsika e, ry zay tanà io mbola tsy tia foaty. Matoa za miaritry jaly aminà io mbola tsy tia foaty, ary za mbola tsy te hita anà hifoaty. Ehe, amin'igny ndraiky mama matokisa moa. Zahay tsy hagnano raha magnanjany. Problème baka mama edy e, izy ave zany ho avy akeo, de avy aminjay hano raha zany ka mpanjaka raha mbô manakôry ake tsika ave, tsy vao maika loza mama. He mama faly mahay he. Ha! Mo, ary fa izy magnankôgny zany mama e? Ma, fa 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 malaky marikitry tape io moa, reko tsy mila raha maloto e. Ya. Karibo. Ma, tsy hitan'ny miaramila reny nitsofotra tao mpanjaka. Ehe, mbola tsara aloha anao maman'i Robertina. Mbola tsara e. Azafady edy maman'i Robertina. Ah. Asa afaka hiboaka saraiky ena, za misy raha koraniko amin'i Robertina. Ma, hitanà ny volagnin'ny mpanjaka tagny, mpanjaka lahy ndraiky vavy igny, anare zegny koa tsy mahazo miaraka e, avy enà tsy mahazo mandeha aminay atô. Zahay koa fa takany zegny anà mandeha aminay na miaraka amy zanako, vinono ohatry vitsiky regny zegny zahay rony zanako e. Za tsy mahay zany, efa zay de zay, miboa an-tany igny anao, ah! Koe zay mpanjaka e. Ah, zy zy io edy e, zahay boka fahalan'ny papanà boka zahay za miaraka aminao, mamako tafa nivolagnin-jare hoe vonoin-jare zahay koa kô miaraka antsika roa. Zao izy Robertina e, efa regniky raha jiaby volagninà zany, zaho anie mandôva fanjakagna ty fa tsy zareo e, nindreny efa ho tapitra e, ary tsara ho hainà koa, za zany ka lahy tôkagna, za zay raiky edy zany kandre, magnaraha teninakahy anao, ary tsisy lerany andeha sakian'ny papa andeha hamono anare, kô mbola za velogno aketo. Eh, zany baka izy koa aminà baka tegna tsy kehinà marigny izy izy koa izy amin'izahay fa miaramila re koa fa mahazo baiko avy agny tegna tsy tsy mahavavy zare hamono zahay. Mère miaramila zôvy zany masaky za aketo, hagnano malimaly raha koragnin'ôlo, azôvy? Volagno aminahy le mamaly are, zay. Alohantsika fô mamanà zay efa manintsy an-tany aka, antsika andeha milapa agny. Moa handeha akagny? Moa za tsy masaiky e, za ve vonoin'ny papanà ke, ma za tsy handeha e. Ha! Eh, aiza basy tiantianao, za moa nanasa ery papako zany. Ewa no nomamane esena nesnedos. Egny, ay. Hoa zanaka mpanjaka aza andesinà la zanako. Azafady lahy e, koe zay mpanjaka. Anà mangina, tsy mety, zay efa andeha. Ah, ambilà fô za mama handeha akagny za miaritry zay raha mahazo antsika. Maty niany ndraiky maraigny mama tsy mitovy e, za niany koa tsy magnaraka azy, vonoiny akato zany. Mijaly eky lahy antegna andevo tô. Zanak'ody, antsika tô hifoaty fogna eky. Ala e. Oa zalahy! Naigny tamintsika zalahy gôdra reto e! Jusqu'à quand fa tegna nihovitry gôdra tô zeto i? Maty zalahy hegninahy zegny ty hihinagna e! Tegna marigny zegny. Ehe, toko rô fa tsy hay rô raha atao e! Tegna tsy afa-manoatra zany e! Tsy maintsy iaretigna fô le raha mahazo antsika aketo niany. Ary karaha namory ôlo igny, ino mampivorivory zareo igny rô? Ehe, toko dako rô fa avy amintsika dôla namoriagna ôlogno aby reo e! Hagnino? Hamono? Tegna etiky dako rô fatasantsika tô niany e! Eh zalahy e! Farany ndraiky niany e! Tegna farany! Mety igny eky rô mpanjaka akato e! Ia avy magnatogno. Raha raha tovolahy hely eo ilay mpanjaka ndreky ato. Tsara heboka raha fafa fisikinana izy ndregny. Anare mo gang voasambotry reto ny moaly zany? I i ia, tegna zahay, zahay tô zay rolahy. Tegna tianao tompoko e, ame hanigny. Ah, ko ko misy manjary hoanigny agny, na mbola tsy masaka tsara boah fô hoaniko fa tegna mafy mosary zegny. Eh, ndeha vavy ty, anavy aty, amesa hanigny olo reto. Ary an-tragno ana hankakony tsisy raha mety hohanigny e koa tsy lakolegny edy. Ehe, ameza reke fô zany. Hoanigny ha. Azona perao. Oh oh Brian rô. Ino koa rô? Tsy azonao onogno tsara masoara ny vay avy teo igny. Eh, vay avy teo tsy ela igny? Vay avy teo igny ke. Ehe, tsy raha azoko onogno kony za e. Mbola naregny lako manta ty igny fô za. Lasa aloha boka za za tsy hinagna zegny e. Karaha karaha sôran'i madamo anahy rozy igny e. Ino? Madamonao? Tegna karaha sôrany oza. Pah! Zay zegny rô tianagna nafo mampiova masonazy igny e. Mbola fa maty agny de velogno tô. Ary zavo tsara de rô sôranazy zay avekeo e, izy mahatry lako manta zany ake. Ah! Za baka tsy hihinagna zegny rô. Tsy hihinagna le kely e? Oh! Sagnatria ny vava rô raha manta zegny. Zany ko raha fohandreo atao e. Na zare tsy naty nagnazy kely na tsy hinagna. Tsara hena rano zareo izy ake. Niany ko mbola misy occasion ny môtro, mbola salisaly kely nakaloko zay hihinagna azy. Eh môtro azona aky rô. Ah! Mbola anareo mihinana fô moa zegny niany tsy sanigny aminakahy e. Ary niaro tegna vantinina akeo e. Mialagna ro izy lehibe re. Eh, izy ro. Zafy tsara le kely tandra mivajinazy. Alaivo vonogno tsara fa tegna izy ro e. Ah, ary izy ndre karakara fandehanana anazy marigny. Ke ke asiata ro. Mouah, tegna asiata ro e. Ke ary izy io fona levintsika igny. Ehe, eko ro magaga za amy raha toa tegna tsy haiky. Tô hoe hanigny nare, miomàna fa handalo fitsaragna nare aveke. Nagnino? Azafady fa za misy raha volagniko aminao e. Ino? Azovy agnarana anah igny zay o? Na za tsy ary nagnontany agnarana anare. Miomàna anare niany raha tsy ho faty de ho velogno. Anare koa tsy maty de ambarako anare agnarako. Fa atreha aloha fitsaragna hazo anare niany. Oh fa mavoerana izy. Igny ro Brian ro tegna madamo anah e, fitenenazy. Raha jiabijiaby e, izy e. Ehe, mety marigny ndraiky ozy tena angala hono fa mbô fiteniny marigny ma tan'ologno reo. Tegna tsy haiko rô fitenin'izy ireo e, tegna tsy haiko e. Tegna koa mahagaga za karaha mbô nary boky nivakivakiky tsy naregny fiteny magnano igny koa tsy azon-tsôratra e. Bon, hoanigny rô lako reto e. Ehe, za rô tsy hihinagna lako legny magnano io e, na raiky rô mbola velogno mihetsiketsika igny karaha mizahozaho aby izy ndre, oh azafady e, za tsy hihinagna. Ary ananiah rô tegna vantinina kely rô na koa tsy hihinagna e. Ary aloha mankera baka nazavako azy. Zay, ambilaba zay hihinagna aloha. Ah. Ah, mangaroharo za e. Mitodika aminakany mihinagna mitodika tany hafa agny rô. Ngiato malandraha magnani. Ah, oy. Ah, akankagny rô ariako reo, tipaky reo e. Ah, akankagny za. Oa. Ay, rô hitandreo niana zondraha e. Ah, ala mariny za baka mihinagna raha manta magnani rô. Kena tsy hihinagna rô? Za tsy hihinagna ila ke. Ary blewena. Ala niaro malemy akeo e. Ah, anazy mitodika tô mihinagna azy io e. Ah, karaha piso regny. Zay, ary mbola hoe basana koa fa tsy hihinagna. Salangitra e! Ary ambany masoandro. Salangitra e! Ary ambany masoandro. Hiteny ny mpanjaka. Izay manohitra izay efa hainareo e! Zay! Mangataka maramila ampakatra lôlôha aty le ôlogno aroa voasambotry teny taminy afakomaly. Ieny mpanjaka. Zay! Aroa izao keo. Alô novantsika azy. Alô! Alevo baka ny zero, alevo. Ao! Fiezo mafy mihitsy. Ia! Azovy agnaran'le raiky lava be tô malôha? Ah, agnarako Frédéric tompoko. Vangoa karavasy endriky izy maramila fa tsy mivolagna mafy. Tiany anao! Oay ay! Oay! Azovy agnaragnanao oa! Frédéric tompoko ô! Zay! Inona antodianareo anaty ala aty? Tsy zany fa sendra nandeha nihaza lambo zay o azon'ny fandriky. Tafiditra amin'ny aty ala tsy azo idirana. Tsy hainareo moa fa misy tompony ity aty ala ity. Tsary regny ny sofinao moa fa hoe ankilevilevy place ty. Kilevilevy zany tsy idiran'olo. Miomàna fa tsy tafavoaka velona ato anao. Nanakory tompoko azafady? Tsy mila mamalimaly rô. Oay ay foniko mifona e! Ha! Miomàna fa tsy maintsy mahita raharaha anao. Ary le ingahy raiky io, zao ve ngaraka anao? Humm maty eky e! I B-B-Bria na nankôry? Ha! Ary ino raha mampangitakitaka anao ino? Tegna tegna resy ato e! Azo mafy ato mpanjaka. Fa hipoka ny naro. Oye! Humm Ke izy ty tsy tiako ny lako igny ty, tegna tsy tiako, lako manta. Afa namegnana te fa namiriry hanigny rô. Mba nampiako ndraiky izy igny rô. Eh eh aoka. Ino antidianao agnaty ala atao? Eh tsy tsy de tsy de misy fa raha tafy gnamagnamagna hely fô. Kilevilevy misy anareo zeo ty. De mieritrereta tsara fa tsy zavatra moramora ahazo anareo lahy. Maramila! Andeso amin'ny vilany be ny anankiray malôha, raiky gedageda io. Eh, mpanjaka! Oy! Veloma anazy Frédéric eh! Veloma fa ambilagny za! Maty za eh! Ambilagny arosona namako za ty sy rehetra fady. Maty za eh! Allo zalahy! Tapitry fivoriagna e! Olo jiaby samy mipariaka, samy mamonjy tragnonazy aby tsika jiaby ze. Lera! Ody? Humm! Mandroso! Mbô ino eky raha diana ao aminay ao atô? Aiza io kony tegna misy problème eh! Tsy hainà moa lalagna amintsika ka ataontsika samby andevo io tsy fampidriky an-tragno, tsy ao fô antsika tanjare mamorogno saigny ratsy eh! Za io ndraiky tsy de nisy olo nitazan'itrika etô eh, za io tegna mila vonjy aminare akato. Hitanà madame Osiato, zay efa misy problème zay ndriky mamako tô hagny avy amy zanaka mpanjaka i, de avy amizay ampidirana problème mankôry eky zareo any mamako ô? Fanjaranay roa fa dôko hivoatetiky tô amy farany e. Eh afidia ndraiky baka antragnonare fa tegna vonjenare zany problème anahy tô iato eh azafady. Ah, volagno malakilaky fa zay kony meky servi ampanjaka reo eh. Eh tsy zany baka zinga fa donc igny donc lehilahy anaha igny donc eh! Satria azoko menimeny fogna raha mikasika azy ary izy tia koragna aminahy fa za tsy masaiky mandeha rô tsô de titehiny maramila re arô koa. Sagny eky. Moi, ana ila mampalahelo eh. Assurena ndraiky fa vadinazy oa. Tegna izany edy baka le tegna ilako vonjy aminareo akato. Ataoko raiky zagny, hitanao e, za boka mi-servir ampanjaka re, ke tsy maintsy za magnomia hanigny zare io boka fa fehezinjareo agnatin'ny vy be aka tragnotragno io, tsy maintsy za magnome hanigny zire, or ndraiky magnome hanigny zire hoa atoko fa ma tsy magnantogno marikitry. Ke ampiangy ahy zaho afahako mbô hikoragna aminazy. Ary izy koa magnanjagny e, anah namako mitsôfotrôka agny, izy koa fa misy miaramila magnakigna antsika, volagnina fa hirika any ampanjaka zaha oa. Ia, zany ndraiky tsy magnino, tsy maintsy tanterahigny fô boka zany. Hum, ary zegny edy e, tandremo anao mivadiky. Pare. Ke ino moa problème nare ndraiky zanaka mpanjaka zany e? Moa, zany koa ngiahy tegna tantara lava be oe. Hitanao e, zanaka mpanjaka io boka tegna tia zanako izy. Or ndraiky za fa avy nivolagniny ampanjaka vavy ndraiky lahy io hoe anà zanakanà kô miaraka amy zanakanay, vinonay miragna vitsiky regny zay mamono ere volagniny taminay. Eh ia za handeha e. Andraso malôha zahako varavarana sao de misy maramila fô an-tany akao e mahita anao miboaka avy ato manjary raharaha koa. Ia, zahavo. Akôry, mahazo miboaka moa izy Robertina? Ia, miboaha aminjegny moa kendreo mbô tsisy maramila. Mivonivony anao e ve sady mandeha malakilaky? Ia ok, za fa izy e. Ye. Wa Léopold! Léopold! Sokafy varavaragna atao edy e! Azovy moa zany? Ofa kosa! Oh ana hola si! Ana niany Léopold hazon-draha aminahy zany any ko tafiditra akao e! Ha! Tsy mama leroa! Eh! Eny mama, havy! Ana niany mankory? Moa doko niany doko faran'androko e! Maha tô niany aretigna fogna eke zay raha mahazo. Tsy saiky ndre mamono anah. Ma manteraka efo anah fô ambila sokafiko varavarana. Ah, inona zay mama? Mbola vaiavy koa ana i hambarako papanao e, tany taperin'ny papanao fa fahinagna anjare mianaky. Zany tianao amzy. Ha! Mama, olo tiako anie izy e, atamankory koa zay roa. Na tianako fa tsy mendriky ho ana mpanjaka nde nambady andevo. Mama, sokajin'olo tsisy zany na zany fa izy ny tiako, fa izy koa vonoinare za vonoko a, zay ny nakahy. Ana izy koa mbola te hagnantso mama za ndriky te hagnantso papana papa, ialà vaiavy tsy olo andevo hely magnano iny ndeha tana vadina, zay tsy mila ila izy tekiny. Ary tafandrenare zao va olo tokony atako vadiky an? Agnaty ala ato tsisy vaiavy tokony mbô tsaratsara. Afa izy no tiako e, zay izy. Anjaranay sy papanah mitady vaiavy amenena zany agny antanagna hafa antanagna mbeo agny fa tsy akato. Sakafo miomana anah tovovavy fa ny andro farany iaignanao aketo fa ambarako mpanjaka raha tanareo i. Mifona zaho, mifona tompoko za fa tsy andeha hatao eky e. Oh, aza alony va za, he halanofy. Mama, andeha mitomagny zanak'olo moa de nareo aketo? Azafady fa afodiko tragno to e. Andraso za ndeha hagnantso papanah na niany mbô hempoka fô. Zay izy mama. Wa Léopold! Léopold! Sokafinà varavaragna atao edy e! Sokafo! Léopold! Ah, Blaise andeha amy papanah karaha niany hazon-draha fô. Wa Léopold za alfa sy mody mô maty za finoan'ny papanao akato. Léopold alfa sy mody la zaho. Zao izy ô, raha koragniko aminah tsisy mandeha mody zany eto, miaraka maty itsika, za ko zare ndeha didem-bozonare dy, za mbô agnatiny koa. Wa rapapana, wa tô, tô! Ahoana zay? Akao e zanak'anah igny, nifody akagny amy lapaka igny amy zanaka andevo igny. Manino? Agny izy na zay manjenaka agny na za tany valivaliany tankilany vaiavy hely na tsisy fotony foko za tankilany vaiavy hely ta. Magnankory ampanjaka vavy zanako e. Ia zanakao e. Zagny mbô iza edy zany zagny tsy iza. Andeso aty mesobe ry. Tonga de titehiky ka zany niany. Mpanjaka, mifona laza ô, aza vonoigny la zanako ô. Za tsy te lala zany. Mifona laza mpanjaka. Miala marikitry za anao sao de ataoko aminao raha ty voalohany. Oa mpanjaka, koizy lahy e, aza vonoigny la zanako ô. Maramila. Mpanjaka, mbô azafady e, koizy koizy. Tsara hanitra ianao mpanjaka. Tsara. Ndana samboro zanaka ny andevo ampidiro amin'ny trango vy ery. Voaray mpanjaka. Malakilaky. Ento. Mpanjaka, mbô azafady lahy e. Manare fo malao anao androany, miala eo. Koa Mpanjaka. Ndana anao mivoaka. Aza vonoigny la igny ko ny fiainako e. Mazana, tsy regninao ma teny gasy, mandehana anao malôha. Koa Mpanjaka, tsara hanitra anà. Haiko aminà rapapa, tonga de efa vonoa agny zaza igny fa zanako tegna tsy tiako manambady igny e, andevo be igny. Satria tsy haiza igny na ho biky boaka agny hoazon-draha amin'io atsika ke. Ny tegna tsy tiako baka andevo, andevo anah hanjary handova fanagnantsika to, ah tsy mety aminah. Hein! Zavatra tsary nisy tamin'ny fanjakana nifandimby tanaty ala tato zany zavatra zany. Tsy maintsy andraisako fepetra izy malôha. Raha ohatra tonga de nitotegny amin'ny tragno zanakatsika akao izy, malahelo mafy mamany. Fa aleo ampidirina amin'ny trano fisainana malôha, migadra miaraka amin'ny ery zalahy voavy regny. Eo tsika mahita tohiny. Allô Nasa, allô. Za lahy mbola za tsy andeha. Allô za, allô fo. Azafady lahy, laza andesigny maty zaho. Za ka andesinare maty za. Allô. Aza andesinare akagny maty. Za agnontany anare tsara papa ndraiky mama. Aa, ino mo raha anontaniana zay zany? Alifaso zay vao gny hamalena. Alôhaka anao hivôlagna koa koragna zanak'andevo igny, sakafo ajanony. Fa raha koragna hafa ndraiky, alefaso akeo iarahantsika mifampidiniky. Zao izy papa ndraiky mama e, za hitanare tegna olo fa geda, ary olo tegna fa tonga tagno. Ke raha tiako ambara amizany, za fa lera manambady e. Ay, ndraso anao hitadiavana vaiavy avy amin'ny fanjakana hafa avy agny. Indesintsika aketo de atao raharahanareo fety maventy tsy misy toy izany rangona tanànantsika ty ny tanànantsika ty. Kilevilevy ty. Zao izy papa e, aza alefa lavitra zany koragnantsika to, za efa managn'olo tiako. Aa, azovy le olo tianà zany. Izy raha ohatra hoe izy koa andevo ny tianà, tonga de efa ajanony fa tsy mety. Mazava ho azy, izy no olo tiako. Tsy regny anie ologno mama e, sao de fô ambaranareo raha hafa fô. Ary za matoky tsara be koa tsy andevo regny fanjakagnantsika tô, tsy niadigna nagnantoa antsika. Hein! Zao izy Léon-Paul, zay ndraiky mamanao efa tsisy zanaka hafa koa. Efa anao zay raiky ity, ka rehefa tsy arahanao koragnanay ndraiky mamanao, anao ange tsy mahazo mandova fananana anaha mihitsy anao. Aleoleko manangana olo hafa avy am faritany avy agny hanohy fanjakana aty. Mbela anao mirenireny mandeha magnano andevon'olo hafa akagny. Tapitry koragnako aminao likely. Ko mbola koragna andeha zany volagnina aketo. Za tsy mila. Aa! Ko magnanjany mba sy andeha za. Ary la mino eritreritrinareo fa tsy hahita za eky ry. Zen, za fa izay. Oa Léopold! Léopold! Oa, losiko izy igny e! Ino moa raha mamparary fo anao amizany? Miseho milay izy, miseho matanjaka, mahavita tegna, ambilao izy mibalabala agny malôha. Ma zanako rô tsy foky e, zay raiky zany ka tsy kaikaiky alefa mandeha akagny. Ehe, zatra fiadanana tato izy, mahita fijaliagna agny izy, hainy mipody ato. Ambilao izy mirenireny any malôha. Ma, na de zany ndreky tsy tiako e, mafy aminahy, zanako igny ela tany misy zaha. Ambilao izy mandeha malôha. Hainy foana mipody ato, ary igny tsisy androny maty zany. Raha jiaby agnaty ala agny mahay azy aby. Reraka izy, hainy foana mipody eto. Raha ohatra arahana amin'ny sitrapony baka izy, izy mbola tsy amin'ny fitondragna, efa magnano danin'ny kibony, aiza ho aiza amin'izy mitondra rehefa avy eo. Tsisy raha manjary amin'ny tanàgna aty. Mbola izy magnan'io malôha. Ah, ia, izy koa mandeha ko ndreky tsy magnino fa ny taroko aminazy fa sao de mamono tegna akagny e. Ha? Afa lasa lavitra zany ka mpanjaka toy. Andraso toy ny kely fa tsy hahalany ny biby agnaty ala akagny izy. Azafady zany ka mpanjaka. Manome voninahitra anazy aho. Azafady raha magnontany e. Sao de efa tokony himpody anao fa satria aho efa hitrika amin'ny faritry misy biby masiaka baka anay. Sao hanalany ny biby akagny. Manjary zahay aby ka vo voaridaridan'ny mpanjaka amin'ny satria tsy mahavita andraikitra. Zao zalahy izy e, za fa tsy mipetraka akao eky, ambilaza handeha, ke tsy maintsy ery fa demerde mandeha mizahazaha avy aky. Ah, ary izy koa magnanjany mba sendra azy andeha agnatso mpanjaka fa ah, anah io tegna fa tafitrika amy toeragna ratsy anah io. Aa, anare ndraiky tô mbô sahiragna feky ery. Tô haninareo e! Zegny rô. Ya, misaotra betsaka e. Ary tsy lakomegna izy tô. Tegna lakomegna rô izy tô e. Poa poa, tsisy sira kony rô izy io e. Oa mama, ary e hanigny enaha. Oa, ana io mora hakato zanako. Moa, mbala tsy naty eh, misaotra Zagnahary e. Agnatery hanigny mama mô fa tihinagna zah e. Ya zanako ô, ambilaza iagna sary magnamboa o mangalangala kapila reto agny fa agnontany rahalalahy tô zay. Efa tapitra fagnozagna hanigny fa mbola aminjegny anao e! Ah! Ya andraso mbala agnôrigny kapila reto ay. Ary azovy aminare mô misy vady akato zegny e? Nanakory madamo? Misy Asiata zay boka namanay andevo akato, izy nitantara taminakahy fa are izy zegny misy vadiny. Malakilaky anah fa nagnano ameko koboena niany e! Andevo tsy mahazo ondraha man! Meky! Mbola magnôrigny kapila ndraiky sôtro, mbola tsy lany tsara be kony ninay raiky indreo e! Vango tipaka igny! Ya ô! Are minana malakilaky fa magnaraka koa tsika manohy koragnantsika igny e! Ya! Tsy magnino basy e! Ana io misy raha tantarana aminy gadra reo o! Hafahafa ana amindreo io karaha midoko hela anakabaka. Ino ro atanakahy ambaraza? Ino? Eh eh, hitanà baka eh miaramila, zanako baka zazavay avy akamo gadra aminjare kay zy tsy ary nihina. Heky zanakamo tsy eo ako zagny fa anà tsy mila midoko kana. Hola, he namalola. Oh, botne. Tegna madame nakaro zegny bria eh. Zany misy nivolagnin'ny vaiavy teo igny ary izy mitady za mihitsy zany. Za koa mbô gaga naregny zegny teo eh! Ke za baka mbô zô fô le nalevilevintsika tagny igny, tsy vadinazy igny? Za hitanako rô tegna mbola maizigny mitsy e, tsy haiko mitsy e! Za ireo koa masimelo sa hiagnano raha fa olo akato reto fa tsisy ologno eh! Satria baka zare magnano teny hafahafa, asa magnano io tenin'olo koa fa maty io a! Za hitanareo tegna mbô tegna anjana eh! Tegna sao de iaignandraha marigny olo efa tsy ologno e. Ah, antsika tsy zalalagna hilifagna rô. Aiza ma nisy olo nihinagna lako manta laolo? Lako velogno be ndohanigny. Vao maika nagaga za baka olo nalevigny tany niboaka tô. Sa izy io misy lalagna agnatin'ny tany io ady olokoloky niboaka tô. Zany rô tsy possible raha magnanjany e. Tegna lôlo zany izy re. Hitanà agnontoniady vaiavy io rô, hipoka namandre migadra ato. Ke ataoko akory? Are ro are lolo ataoko magnano zay? Andraso baka antoniako azy. I azafady edy vaiavy, ino moa karazagna anare io? Ehe, zay tô olombelogno mipetraka agnaty ala fô. Ke vaiavy araiky namanare igny asia tegna anie mipetraka tagny ville mitsy teo e, izy tonga aminare tô. Zany le tegna mahagaga za. Ary tsy vitan'izany koa afa maty zegny, ary zegny zany tegna mahadamôna zegny. Tegna marigny zany. Raha zegny tegna mazagnambara zahay. Kaiky izy io moa na vadiny zany? Ya, tegna za vadiny e. Zany misy izy mampiasa laona zeto. Hitanà, zay tsisy olo tafidifidriky fahatany fogna amy tanàgnanay tô ato koa tsy zahay mindeha ho izy akato. Ke ino fô nahatonga madamo anazy nitafiditra tato? Ke eo edy baka raiky tegna tsy azoko. Ino nahatonga izy navy eto? Ah! Izy io nisy fotoagna madaminah io nandeha nagnetsa arô ambany arô amy tanimbary arô hagny, de zare aminjay nagnindry trandraka zay zare, ke trandraka io fiteny lefa tagnaty ala tato, de avy eo aminjay vadinahy samborinay tato, fa izy ndraiky nisy namany fa le namany io mbola tafilefa. Ke zao fa zany olo niaretanay tory tagny igny, tegna natokony izy zay, niari-tory mihitsy zahay. Ah, olo niaretanareo tory igny fa tsisy fa sary fô izy igny. Na ino? Sary anazy? Tsy azoko, sary? Zahay ko nibatabata zigny e, nalemilemy. Mampimoe zara koragninareo e. Anare igny voan'ny fagnova maso. Sarinazy fô izy igny fa tsy fa tsy izy eky. Zegny tegna marigny. Oe! Raharahiko zany e! Akory zany bria o? Zany mahatonga azy mbola hainy anare, ary anare mahay ho azy koa. Tamin'izy mbola vao avy tato baka nafaha akato amin'ny tany misy antsika akato. Izy amin'izay tato izy nampinimpinaninay raha manta ary izy koa fa zatra nihinana raha manta amin'izay natao andevo namanay koa izy avy te. Fa anare iza la koa tsy ho zatra mihinana raha manta, anare tegna mate akato e. Ouii! Ah! Grave zalahy zany eh! Akory zany Brian o, ino raha tiantsika? Ah, izy aminakahy malôha tegna hifegny rô hihinagna raha manta reto ato ato eh! Satria boka anah hitako mifegny amin'izy tô fa zah tsy ary nihina. Tsara vao anah miboaka voalôhany, zah tavela ka tomaty ato zah eh! Tsisy kile. Ary zay ny drone heky eh! Tegna manomboko zegny amy fiaigna mihinagna fa sao za tafiboaka laoka ato, anah tavela ato rô maty eh! An izy tô lôhan'ny lako raiky tsy fa misy tô tsy fa hoaniky edy izy rô. Zay, tobas. Mouin! Ah! Ratsy zalahy fa raha ateligny fogna eh! Atoleo fa roe mbo ilantsika akato. Oa! Karaha miôva fisaorana re mihinagna raha manta be io eh! Eh, azo alehaleha. Fiteniny marigna tanareo ato zafady eh. Oa! Anarô, anarô tsingogny eh! Anà malandilandy. Anare zala mandra-mafomoe za eh! Anare ze kôfa vita batisa akato are fa mahay fiteny magnanjany edy. Batisa? Ouii! Batisa mankory moa zegny? Ooh mafimafy batisan-jare akato ary ze kone mbola avarigna agnaty vilagny zay avy karakaroin-jareo aka. Ke ke asiagna rano? Ia, tsy maintsy asiagna rano baka. Mbô geda vilagny zany mademoiselle, omby say geda be tô vilagny zany. Oa, kô mbola nare ze fa mbola tsy mipasa amy vilagny zany aka. Anaka Frederic mbola miasa amy vilagny zegny, tsy asian-jare môtro anà mô. Nagnino eky le? Oa, ary izy ko tsy maintsy asiagna môtro e! Ary aminjegny eky ave mitady hevitry ampola vilagny io ave afahanareo aka. Ary izy koa tsy voaola nare vilagny, akao eky re masaka e! Mandeha VK. Moi! Maty zalahy e! Eto ko vo tegna gidragidra. Zao ry izy bria oe. Ia! Anareo tegna minananigny maromaro fa beky misy force antsika ve aolantsika agny vilagny zany fa Atsika rô koa tsy forte rô tsy voalohantsika zany satria geda baka volagny zany eka. Za mandiniky zegny ndry ary atsika hitadiagna baka atsika amin'izy. Ary mavesatra koa volagny zany. Azafady raha mangelingeligny ere tompoko ô. Tsara hanitra ere mpanjaka. Ah, tsara fô. Ah, tsara. Ah, ino kabarinao maraindraigny ty? Ehe, zipoka zanako io, nigadrana re miaraka amin'ny lalahy roa aka regny ke zay tsy ambelan'ny miaramila re magnatrika ane- hanigny akagny, tegna mijaly zanako ao e. Ke zanakanao ne madama Efa vonoina izy io e! Inona koa moa tokony hanateranao hanina aminazy? Sady enako ny madama fa nivolagny enaro zanakao e beka tsy kitikitiky zanakanay mbola nambelana libre fô zare izy ze raha mahazo zanakao i. Rehefa toraka andro io de avoaka zanakanao de vonoina am fotanagna be arô. Humm mbô azafady la mpanjaka vavy e mbô aza aza vonoigny la izy e zanakanareo kony mpanjaka fa tsy ekeo e. Ah, tegna mety marigny kony zany e rapapany satria o lasa mihegny zany le fokonologno amintsika aky. Huh! Raha avela io, avy koa zanakanao igny avy any, tsy maintsy mitambatra foana reo farany. Aminahy malôha zany, amegny lalagna anao magnatrika hanigny amy zanakanao fa mbola malôha izy migadra ao, miaraka amin'ny ry zalahy akao. Ka jusqu'à firiagna izy mpanjaka zay vao miboaka avy ao ô? Herinandro izy anatin'io tragno vy io. Tapitra herinandrony dia avoaka izy. Koa izy mpanjaka, tsara hanitra ery. Agnatero hanigny zanakanao e so hazo mafiakafo. Ke izy moa mbola amezagna lakolegny re fô? Ehe izy fa vita formation afamezo le hanigny masaka fô izy. Fa le namany roa lahy regny fa mbola amegny raha manta. Koa izy mpanjaka. Raha ohatra misy maramila manotohagna anao dia volagno aminahy fô. Koa izy mpanjaka tsara hanitra enao. Ary aiza moa Léopold igny hatreto? Léopold e! Anao raha hiasa alohan'izany ianao ho sahirana eo anao farany. Mbola vao tsy ampy roa herinandro nandehanany izay. Mbola ao tsendriky izy maloha akagny. Fa elanela io tsy maintsy miboaka eo foana ny farany. Maziniko rô nampiasa lôha za he izy mbô izy araiky edy zanako aketo tsy raha mbô misy faharony ke fô izy tsy tany misy tsy hay na maty na velogno izy amy tany misy azy agny. Ah, rehefa maty izy dia zany anjarany e! Inona moa rarahinao an'izany iny? Tsara hanitra ianao mpanjaka, tsara hanitra. Ah, tsara. Ary magnino anao ambory avy eo misy lio lamba indesinao io? Raha misy ino e? To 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 lamba zanakanao nindesiny amboadia avy tagnaty ala tagny. To to. Moa zany. zany le fanahiko Franco. Oa maty zanako za. Ha! Ao koa jereko tsara be lamba io. Avelaro, avelaro zavako, avelaro magnano igny. Maty zanako za. Ha, tena lambany marina io a. Ah, zao izy maramila. Ndao mindesa namana anao de araho anaty ala agny tsy maintsy hitako agny foana fatiny afarany. Raha hitanareo izy, ndeso aty fatiny ereto atory an-tanàna eto. Raha ohatra moa tsy hita mihitsy de eo tsika mahita ny atao amin'ny magnaraka. Vonoigny aby amboa jiaby mirenireny anaty ala io ay. Voaray mpanjaka. Avy aminà vao zerana faty zanako. Fitiavan-tegnanà fa nino moa zare koa nampanambadiagny ta izy koa fa igny ny tiany. Tanà zay zanako matimaty fahatany tsy hitako tany misy fatenazy amin'igny. Ha! Andrasana kely malôha za zany de amin'ny gadra reo akagny malôha. Ihany koa jana mpanjaka fa nivonovonoko de. Eh eh, ambany jiaby fa avy mpanjaka e. Allô, mandongoalitra. Voaray miaramila. Mekimeky araiky tô hagny. Ia andongoaliky za. Aiza le tovovavy migadra ato aiza maramila? Io zay misisisisiny. Eh eh, anà avy malaky. Sokafo tragno vy io maramila. Voaray mpanjaka. Avy atoa anà za. Mekimeky. Ia avy za. Afodio sao de milefa ery zalahy rolahy reo ô. Eny tompo. Inona tsara moa zavatra nifanaovanareo sy zanako iny inona? Ah, ziboka izy minenagna tia zah mpanjaka zay minjay natatry tamin'ny koragnanare zah avy aminjay tsy na tsy nagneky azy. Ha! Tena nitsotra taminay izy fa tegna tiany ianao? Eny tompoko. Ary ianao moa mba mankatia izy koa? Mm, zah baka mbô mankatia ho azy moa karaha tsy mety fô ndraiky. Inona no tsy mety? Ah, andevo ndraiky mpanjaka zany hiaraka. Tegna sarotra e. Hein! Hainao tsara mihitsy ny hasarotany. Zany nahatonga anao midoboka amin'ity place ity. Fa aboakanao izy io. Fa noho ny fahoriana mahazo amin'ny fanjakana dia tsy maintsy avoaka anao. Misy ino moa fanjakana antsika atao mpanjaka? Avy amin'ny hadalàgnanareo roa mahatonga izao fahoriana mahazo amin'ny fanjakana antsika izao. Um, tegna tsy azoko mpanjaka azafady mbô zavy aminaka maty moa mamako. Tsy mamanao zany mihitsy no maty eto fa zanako lahy no maty, tsy tafaty izy amin'izao ty. Rehefa nisakananay ny fiarahanareo roa dia lasa nirenireny izy nandeha namono tena. Moa! Azafady mpanjaka fa tegna tsy haiko fidirako amin'izany e. Za efa nigadranareo ato. Ya, marina anie zany e, tsisy fidiranao amin'ilay izy mihitsy satria anay efa nafodinay amin'ny tragno vy ty. Fa miova hevitra zeo, anao misolo place ny amin'ny lahapakao. Tsy mipody amin'ny mamanao andevo akagny eky ianao anao malôha. Mandra-pahitana fatin'ny zanako. Rehefa hita fatin'ny zanako dia eo indray mahita ny atao. Fa raha ohatra tsy hita izy dia anao misolo azy eo. Losa anao mandeha miseky, vita fisaigna dia mamanao mampisikigna anao dia mipetraka amin'ny place-ny ao anao. Atsangana ho zanaka mpanjaka anao manomboka eto satria anao no tiany. Eny tompoko. Oa, Frédéric. Oa, ino ma tana ato amin'ny andro aligny jiaby io e? Tanareo e, miboaha moramora fogna anare fa magnaraha lalagna igny agny to de efa mandeha milefa e. Ke tsisy miaramila fa anao jay milalagna akagny niany? Maramila jiaby mbola lôso nandeha nikarakara vilagny andokisagna anare amaregny. Zay, ndeso zara tongotro. Hum. Andeha aloha tsika Brian oe, oa zalahy. Ingiah to mora nandry. Oh Brian ô! Oa Brian! Nagnino? Anao mbola tamagna ato rô ty petraka ato? Ah, atsika mifantsoy. Hein, ana zandro mandry marigny e. Atsika zero ndeha e. Eh, oa, moy, atsika manazo lalagna. Andeha nge atsika fa miaramila zay zany efa mikarakara vilagny andrahoagna atsika maraigny. Hum, moy, eh varavaragna igny ty, eh varavaragna raha to za fa izy e. Anare inda malakilaky e, za zeto fa magnavotro anare i. Kena vezany manakory, ijanogno ato. Inda fogna anare fa za tafiboaka akato fogna. Hein! Tandremo na tsy avy ein! Arô mariny matsaboa reo zay mandigny anà. Ya, tsy magnino zany fa inda malakilaky anare fa diany mbola tsisy maramila edy fa nare niany ko hita zay azon-draha eky e. Zay, aleo tsika Brian oe! Ke mankory rô? Ke ho aiza? Eh, moa tsy misy hivarotra amin'ny aty ala tô. Asinga ahitsy fô, igny lalagna mahitsy be igny. Eh, mafy loma tsy amin'ny torche tô niany e! Oe! Zay hitanà tegna fa reraka reo e! Afa tsy mahazo aiko reo zazan'ireo e! Oh, anandraso dro nagny kame mafy olo moena. Oa, ary anà io moa ange avy taiza? Anà karaha miboaka avy amin'ny toeragna maloto avy agny karaha sesisesy. Aiza i avy nandeha namangy ramose tagny? Ary akôry ma zare ka? Eh tsara fogna zare ka e. Ma ary sakafo ampinany hanigny tsara be kny ry ramose na ndraiky lalahy namany akay fa geda vilagny andrahoagna zare ia maraigny e kô tsy mahola tegna zare tegna maty e. Eh eh tsy hainà raha misy e, handoko rivotro fô donc zare amaraigny e. Nagnino ngia? Handoko rivotro. Wala, zare mô te kasa vôtotro. Moi nikarogniko tam-pôsin'ny maramila araiky nambe tagny lakile moi navôtroko zareo e. Tagnatin'ny pôsin'ny OLM zagny? Ia. Moi, hagnankoaraky antsika maraigny sady ny miaramila voavôlagna amizagny e koa zahay andevo. Ma raha haiky aminah ndraiky aza mamôsamôsa zah e mangina fô kô misy fagnontaniagna amy mpanjaka amy raha magnanjany. Eh eh, zagny ndraiky kony tsy tokony grave e. Ary anah matokisa fa raha mahavelogno zare ny fasanjare zay. Za tsy agnambara zagny sady zanako zay kony e natanjare solon'ny Léon Paul igny eka dôko lasa zanaka mpanjaka koa dôko zigny e. Eh zany ndraiky baka tsara fa le vadiky ndivonogny andeha loky agnaty vilagny zany mbô fa tsy kehikeky e. Marigny zagny e raha mahavelogno zare zagny. Oh Brio! Nankôry koa rô? Anady mandeha moramora malôha rô, tsy regny nambaran'ny mikatsikasiky be zany rô. Aiza amin'izay? Zany koa rô misy raha mikatsikasiky tsy ndraiky ôlogno rô. Tegna marigny, zegny izy. Zany rô koa tsy ôlogno rô biby e. Oh, ary zareo hagnanika e. Hagnanika rô? Oh, io asa fandroaka aby regny zegny. Anaro zay magnano raha magnanjany e. Azôvy? Igny izy, igny. Azao mana tsy amin'ny akanjo io aho. Ary izy ndray geda za impody e. Tsy ndraiky amoloko iny ihany rô. Akory zalahy. Salama tompoko. Ya. Anareo moa tsy eky andeha aiza zalahy? Zay tegna hody e, zegny fikasagnana izy io. Tegna marigny zany e. Tegna tsika andeha hody mety zay. Anareo zalahy tegna maty an-dalagna reo e. Maro baka fandrifandriky amy lalagna agny. Tanareo za ze tavela i, na za tompony aty ala mbola tavela, sindraky ake re. Raha tokony atanareo zay ko zalahy tokony za aterinareo e. Aterinareo an-tanàgna agny ndraiky zany za. Ooh! Ka hipody ndraiky akagny moa? Za tegna tsy hipody agny ke. Oh, sagnatria ny vava lasy ty. Oh, hipody agny? Ehe, are ndraiky kony tsy foite e, fa za fô zahavo. Za anie zanaka mpanjaka e, fa kilentsika fô avy agny zany, za hatanare sarina vôtagna. Zay ozy e. Asa be nareo akagny mivadiky. Aloky koa zay mare. Tegna tsy possible zany, manakory zany Brian? Ah, mbola fo zay ritarita magnagny fa zay tsy possible aminakahy. Aa, dikan'izany baka aiza le tegna tianare zalahy? Hifoha tegna tia ala ato sa ho velogno tonga akagny? Hipody. Ah, tegna izy koa aminakahy manokagna baka zay ho velogno. Za boka magnano zany koa, ale velogno e. Ya, zay ndraiky tegna toy velogno e, fa zay zalahy tsy hipody agny e. Ah, tegna marigny. Ah, ya, zay zany, ok. Ah, akory zany Brian o? Eh, zako nefa izy e, anao tsy agnaraka. Ah, za andeha laolo e. Tsôa fa mategna tiala tô, tsy tafaty. Oh, ambeso zay oe, agnaraka anazy zay. Oh le zama, oa, mpanjaka. Eh, mpanjaka. Ah, areko basy pare hipody, ko raha ôhatra mandeha enquête avy agny, volagninareo feky fa zahay, zahay oe nagnavotry zy, zany volagninare, za ndraiky ankamarigny azy avy agny. Amizay nareo mba misy hajany amy tanàgna ka. Zay hitanareo baka efa indroa herignandro nagnano tsy verivery tagnaty ala tato. Araiky tsara be zareo aminjay efa mitady za. Ary aleo rô tsika kofa zegny edy e. Ary anao mibatibategna za takôry. Oh eh, za mba tsy afaka mandeha rô. Oh, ah, aleo tsika. Zalangitra e! Ikoraha amintsika mpanjaka zagny. Koesy tompoko. Fantatra fa tsy hay tany misy gadra roa tao regny. Iza namotsotro azy? I i tegna tsy haiky e. Iza igny baka i tafandry hely za igny za avy tenonjogno igny i nibagnabagna varavaragna. He! Garde anao zay zany magnano tandrevaka. Tsy ho andry asa nangalagna anao fa hagnano garde. Izy koa aminahy manokagna ndraiky, ôlogno regny tsy de lasa lavitry loatra izy regny. Izy koa rindrigny ndraiky izy regny mbala takatra. Oa rapapany, zavo hely baka regny, regny ndraiky misy olo telo lahy e. Ha! Regny misy ologno regny. Maramila, tonga de ampidiro agnivo regny olo telo lahy regny. Ia. Voaray. Oh oh oh! Savay lalagna e! Hum! Zany ka mpanjaka. Oa! Ary tsy efa naty moa ingahy igny zala? Mbola tsy naty fô? He he! Izy boka havy ro. Tsy ndraiky lôlo zala? Ha! Gadra ny lefa reto havy reto. Aboahy tagna zala! Aboahy! Oe! Ampanjaka! Raha taizana! Zanako ato fa raha raha anaovanjareo azy! Oh! Tsy manjary fihezigny tagnan'olo reo koa tsy zare za naty. Aa! Zagny! Ary mbalao ary! Mazoa mandeha ary! Ma zanako tsy naty ana zanako ve tô finiko mafy! Ma taiza fogna mô na zanako! Ssss! Ary taiza moa anao le kely ela be zay? Avy de nandeha fa siaka koa tsy mba ravoravo nahita zaza nipody eto. Maramila, maninona tsy fatoranareo tanany ry zalahy roa lahy gadran'ny lefa reo? Zao izy papa e, eto tsisy olo fihezigny zany fa raha tsy zare zany za tegna anaty fa tsy hitanare feky fa soa ihany ndraiky zare nilefa avy tato, mirigna nisy raha nagnirika zany zare tam fotoagna io, za ze hitanare vôkany mbola nitsangana to. Hein! Zany? Ah maramila, ravao vahoaka de miakatra any am lapa tsika mianaka jiaby, miaraka amreo andevo rolahy reo. Voaray mpanjaka. Oh! Pariaka! Dao! Ya! Tena niriko mihitsy ny miaraka homagna aketo antsika jiaby. Robertina moa zany andevo lasa ravinato. Mamanao koa moa anisan'ny andevo nanjary havagna. Mitodika aminao manokagna malôha za zanako lahy satria efa geda anao nampagabay avy. Anao mitondra an'ity fanjakana tantanin'ny babanao ty. Anaty ala ato antsika mipetraka. Ka dikan'izay a. Atao fitondran'olo mendrika le raha fa tsy atao andesagna didoha ohatry ny atana te igny. Ya, tegna marigny zany, fa hatreto aloha tokony tsy asiagna mpanjimpanjaka io papa e, tegna marigny, ary ohatry avy aminakaha aleo foagnana mitsy kendevondevo izy tsy mety, izy baka zay nandevo zay lasa vadiny zanakanare, lasa havagna maman'izy re. Atakôry izy re. Ke noho izany zany raha tiako koragniny, tokony haravagna zany sarisaranga misy amintsika eto. Izy tô tegna potehigny papa e, zany avy aminakahy. Fô raha azontsika atà zany ndraiky tegna mety, manangana sojabe tsika fa tsy atao ki manompo tompo magnantô. Zagnahary ny tompogny fa tsy olombelogno. Lasa lavitra resakanao zany zanako lahy a! Efa antitra baka za io, dikan'izay raha ohatra zay tianao anaovana anazy aravana zany zay, tsisy kimaramaramila zany fa samy mamelogno haigninazy, tsisy kandevondevo zany fa samy mamelogno haigninazy, dikan'izay za sojabe malôha satria za zokibe indrindra am tanàna ty eto dia miravana zany fitondrana misy tsindritsindry azo lena zay, manomboka zay aho mitodika amintsika zany zaho anareo andevo zay mbola miaraka homagna aketo, mivaha manomboka zeo izay ambaratonga misy zay fa tandremo misy izay mbola tsy azo dikavina ny fady tsy miboaka aminatin'ity faritra ty mbola tsy azo atao fa raha miboaka ambelany akagny mate satria le hody be akao mbola tsy voavaha makasika an'izay zay ny amin'igny fa ny raha azoko tsapain-tanagna ny fitiavana tsy mifidy saranga fa rehefa tonga amin'ny ologno araiky izy io de tsy voatagna ary mitady hevitra ny andany sy ny ankilany mba hitraofagna amizay fitiavagna mifagnambigny zay. Ka mitsodrano anareo zaho zanako miaraka amilay andevo vavy teo igny efa tsy andevo moa anao zeo. Mifankatiava tsara ary ataovy tsara fitondrasagna ny tokantragno. Ninay sy ray aman-dreninao efa tapitra. Ninareo sisa. Ary manokana tragno rô nao e! Fa tsy hipetraka amin'ny lapa tô eky. Tô ninay ndraiky mamanao tô. Manamboara tragno an-tany hafa na. Zay ninah. Ary zay vahiny reto manakôry mpanjaka? Eah tegna zegny. Mankôry zay. Aa noho ny fahalalana misy, anareo mbola tsy vita batisa tato satria zahay hiketrika hagnano batisa anareo, anareo nilefa. Dikan'izay mbola malalaka ny varavaranareo miditra sy mivoaka. Raha vao mivoaka amin'ny tanàna aty nareo tsy tafiditra ato eky. Tsy hitanareo lalagna miditra ato fa ny lalagna mivoaka hitanareo. Raha hidoko moa nareo arahaba soa arahaba tsara fa raha handeha nareo tsara tsodrano. Aa zay hody eh. Aleo madama antsika eh fa iza tsika. Ho asy ata. Aa ry zaro fa iza eh alaloha kagny za mandigny anare am sampan-dalagna agny. Aa tsika miaraka fa laolo. Ho asa mifôdy varavaragna io azafady. Alô tsika hody ravady eh. Oui ndako anie tsika eh. Raharaha be volagniny. Ana zay ko nisy ata tegna malaza maty marigna an-tanagna agny eh. Maromaro olo hilefa anah io eo. Humm zany ko ny tegna problème mitsy toy eh. Ary plus zegny antsika roa koa maty laza antsika avy an-tanagna agny. Eh zany tsy eo ako eh za fa ankilany vadiko zahay hody eh. Atsika eh! Ankilevilevy. Tantara nosoratan'i Joro Frédéric.